Fali mirabanao. Tatra fotoana ianarantsika antenin'Andriamanitra izao mba hitombontsika amin'ny fahalalana an'i Kristy. Ary mino maromarina hafa hifaliana ao mandrakariva ny mitombo fahalalana an'i Kristy. Satria ny fitombon'ny fahalalana ao an'i Kristy dia mampitombo anao amin'ny fahafantarana ilay manana ny hery rehetra any an-danitra sy aty an-tany. Ilay nanovan'ny tantara sy ny fotoana ny nisiny teto amin'izao tontolo izao. Ilay nilaza hoe ny lanitra sy ny tany olevina fa nitengy tsy mba olevina. Ary ny fanananao izany fahamarinana izany ny tena hifalianao koa. Eto aho dia te hiara-mandinika aminareo indray ny amin'ny tenina ambaran'i Jeso tompony amin'ny tenany. Toy n'izay fahitantsika tamin'ny lasa ao amin'ny jaona toko efatra ambin'ny folo ny andininy fahaenina. Kanefa alohan'izany dia tsara raha miara-mivavaka aloha isika. Jesosy tompo malalanay io, midera sy mankalaza anao zahay manome voninahitra anao noho ny famondramponao sy ny fitiavanao ka nahatraranay izao fotoana izao indray. Menao tombonandro zahay afaka miaraka miaino ny teninao, ary indrindra omenao fahasoavana, omenao etaeta hitombo amin'ny fahalalananao. Misaotra tompo. Anio indray ary raha iaino izay nambaranao mba ny tenanao zahay dia mangataka aminao sady ampiteny ny mpanomponao izay hanazava izany aminay ianao, ry tompo, no hamboly koa ny teninao amponay mba ho voninahitra ianaranao tanteraka ny fiainanay. Amin'ny anaranao Jesosy tompo nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Efa hitantsika tamin'ny lasa ny teny nentin'ny tompo nanambarany tenany ao amin'ny jaona toko fefatra ambin'ny folo ny andininy fahaenina. Efa no azavaintsika teto ny antony ny tenenany hoe izaho no lalana. Anio isika dia andinika kosa izay finosi ny fanambarany hoe fahamarinana. Izaho ny lalana sy fahamarinana ary fiainana, tsy misy olona mankany amin'iray afa-tsy amin'ny alalako. Io andinin-tsoratra masina io ary efa nambarantsika ny aminy hoe ny olona izay hoany amin'ny ray dia tsy maintsy mandeha amin'io lalana io, tsy maintsy manana ny fahamarinany ary koa manana ny fiainany. Ka izay ho jerentsika anio dia nitenenany tompo hoe izaho no fahamarinana hitondra anareo mankany amin'ny ray. Fahamarinana, io teny io a dia teny izay hitantsika ao amin'ny soratra masina, ary hoanao izay mahay teny frantsay dia lay fahamarinana tsy hoe justice no ambarana io na hoe honnêteté kory aza, fa vérité. Izaho no fahamarinana. Ary io teny hoe fahamarinana io dia hitantsika ihany koa an any amin'ny Timoty faharoa toko fahatelo andinin'ny fahafito hoe any amparany any ny olona dia hianatra mandrakariva nefa tsy mahatratra ny fahalalana ny marina. Ny marina lazaina io de hoe le fahamarinana, ity teny fahamarinana lazain' Jesosy tompo ity dia mbola io fahamarinana ambaran'ny Paoly apôstôly io ihany. Zany hoe nitiany Paoly apôstôly hoe amin'ny andro farany ny olona dia hianatra mandrakariva fa tsy hahatratra ny fahalalana an'i Jesosy tompo. Ny antony dia satria tsy any amin'ny oniversité fianarana dokotera ohatra na fianarana magistra ohatra na fianarana ho siantifika ohatra, tsy any no hianaranao an'i Jesosy tompo ho tia fianarana ny olona. Kanefa tsy ny fianaran'izao tontolo izao no ahatratraranao ny fahalalana an'i Kristy fa ny fandiniana ny tenin'Andriamanitra. Zavatra hita nefa dia izao, matoa misy ny ady sy ny tsy fanarahan-tsaina eo amin'ny mpiaramonina na ny firenena dia samy manan'izay hovery no fahamarinana na ny an-daniny na ny ankilany, ary dia samy miziriziry amin'izany fahamarinana tazonina izany ny olona dia miteraka ady izany. Ary ny ray mandeha Pilato taitra izy raha nylazan'i Jesosy hoe izao no nahaterahako ary izao ny eviko amin'izao tontolo izao dia ny hanambarany fahamarinana. Dia hoy izy taminy hoe inona ny fahamarinana? Ndray andro ny tompo dia niteny tamin'ny Jiosy izay nino azy hoe raha maharitra amin'ny teniko ianareo dia ho mpianatro tokoa ka ho fantatrareo ny fahamarinana, ary ny fahamarinana no hanafaka anareo tsy ho andevo.
ary de ho ihany izy manazava ny hoe manafaka anareo tsy ho andevo io izay rehetra manota dia andevo ny ota ary noho izany ny fahafantaranareo ahy ho ny tompo fanarahanareo ny teniko dia ahafantaranareo ny fahamarinana na ahafantaranareo ny marina ary izany no iteraka fahafahana amin'ny ota ho anareo mazava loatra aty aoriana de fantatsika hoe rehefa fantatra ao ny marina hoe maty teo amin'ny azo fijaliana jesosy noho ny fahotako mba ho vaovela heloko araha mibebaka de ho afaka amin'ny fahotanao ianao ho fantatrareo ny marina fantatrareo ny fahamarinana ary ny marina no afaka anareo tsy ho andevo raha milaza ny tompo fa nahatongavany de ny anambarany marina na ny fahamarinana ary ny fahafantaran'ny olona izany marina izany no anafaka azy amin'ny hery ny fanandevozan'ny ota dia ny fahafahana no zavatra andrenin'ny tompo amin'izany ary raha nivavaka izy dia nivavaka hoe ray masino manamasina azy amin'ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana koa raha milaza ary isika ny amin'ny hoe inona moa ny fahamarinana raha jesosy no anontaniana dia ambarany fa ny fahamarinana na ny marina dia tsy hafa akory fa ny tenin'andriamanitra ary nefa ny tenin'andriamanitra tonga nofo dia jesosy tompo ihany zany ary eto sika dia mahita fa ny olona ray te tombo amin'ny fahamasinana dia atoron' jesosy azy ny hoe ny lalana hitombona amin'ny fahamasinana vavaka nataony hoe manamasina azy amin'ny teninao ary ny teninao ilay fahamarinana i paoly apôstôly de niteny ko hoe miova amin'ny fanavaozana ny saina hamantaranareo no sitrapon'andriamanitra de izay tsara sady akasitrahana no marina na sady fahamarinana raha tintsika ary havana ny ho afaka amin'ny fanandevozan'ny ota sy ny vokatr' izany eo amin'ny fiainantsika de ny fankatoavana ny tenin'andriamanitra ihany no lala tokana hanatoron'ny tompo ary zany no ataony hoe lala ny fahamasinana ambaran'ny tenin'andriamanitra nefa fa mpanota avokoa ny olona rehetra ary tsy misy marina de ray akory aza satria zao ny voasoratra hoe manakavaly va isika tsia fa voalaza raha teo fa mpanota avokoa na ny jiosy na ny jentilisa araky ny voasoratra hoe tsy misy marina na de ray akory aza romanina toko fahatelo andinin'ny fahafolo ataon'izay olona tsy mahalala ny marina hoana tokoa moa no anao ny marina raha ny tenin'andriamanitra ny fahamarinana dia ataon'izay tsy mamaky azy ahoana no ahalala ny marina koa satria tsy ahalala ny marina sy ny fahamarinana zay tsy mandinika ny tenin'andriamanitra mba hakatoavany azy de tsy ho afaka amin'ny herin'ny ota mihitsy izy satria ny fahafantarana ny marina ny fahamarinana araka ny tenin'andriamanitra ihany no hanafaka antsika amin'ny ota ho fantatrareo ny fahamarinana ary ny fahamarinana hanafaka anareo tsy ho andevo fa iza io fahamarinana io jesosy tompo io fahamarinana io ny mahateny tonga nofo an' jesosy dia lavo ny fivavahana hafa afa-tsy ny fivavahana kristianina rehetra ihany fa ny mahateny tonga nofo azy de porofoy ny baiboly tamin'ny voalohany ny teny ary ny teny de tao amin'andriamanitra ary ny teny de andriamanitra ary ny teny de tonga nofo ka nonona tamintsika jesosy tompo io teny io ambaran'ny jaona apôstôly koa nefa fa ny fanahy rehetra zay tsy manaiky fa teny tonga tamin'ny nofo jesosy kristy de tsy avy amin'andriamanitra ary zany tsy maintsy andininy antsika fa fanahin'ny antikristy ho izy izay efa renao fa ho avy sady efa amin'izao tontolo izao raha teo io jesosy teny tonga nofo io anefa dia nyteny hoe izaho no lalana sy fahamarinana ary fiainana tsy misy olona mankany aminaray afa-tsy amin'ny alalako ny filazany hoe izao no noviko anambarany marina no nahataitra ny pilato ka nanany nahatonga azy anontany hoe ka inona ary inona ny fahamarinana inona ny marina efa nambarantsika fa jesosy no mitondra ny fahamarinana izy ny fahamarinana izy mitondra fahafahana amin'ny herin'ny ota ary noho izany tsara ny hofakaintsika ny hoe ny olona mahalala ny marina na ny mahalala ny fahamarinana de izay olona
mahalala an'i Jesosy. Mahalala an'i Jesosy ny olona mahalala ny marina. Tsara ny manamarika fa ny tenentin'i Jaona milaza ny fahalalana an'i Jesosy araka ny teniny Jesosy ihany dia hoe mahafantatra na mahalala. Ary ny teny hoe mahalala dia mitory firaisanaina, mitory fifatoranaina. Ary tsy mahagaga raha ny teny hoe mahalala no nampiasaina amin'ny firaisan'ny mpivady, tahaka ny nahatonga ny Maria laza hoe tsy mahalala lahy aho ka ahoana moa no iterahako, izany hoe tsy manana fifandraisana miatra manaina amina lehilahy aho. Ary ny Tompo raha milaza hoe mahalala ny marina de tena hoe mifamatotra amin'ny marina mihitsy ny fiainany. Ny olona mahalala ny Kristy ka mahafantatra marina an'i Jesosy de olona miray aminy. Ary raha manambaran'izany Jesosy ny firaisan'ny olona mahalala azy de hoy izy hoe tahaka ny sampana sampam-boaloboka tsy mahay mamoa azy raha tsy miray amin'ny voaloboka izy. Izany hoe fanekena iray aina amin'i Kristy. Ka ny olona mahalala ny marina de olona miray amin'i Kristy, manana fifandraisana mivantana amin'i Kristy. Ary ny olona tahaka izany ihany no andova ny lanitra. Mazava ry havana fa tsy izay rehetra mahafantatra fa teraka olombelona tany am-pihinanam-bilona Jesosy ary maty teo amin'ny hazofijaliana dia azo heverina fa mahalala an'i Jesosy ilay fahamarinana. Tsia, maro no diso fanantenana satria mihevi tena mahalala an'i Jesosy izy, satria mankalaza ny hoely izy mankany am-piangonana izy rehefa amin'ny andro Paska, mba manao fety izy rehefa misy fetim-piangonana. Kanjo ilazan'ny Tompo izy indray androany hoe tsy fantatro na avitaizana avitaiza ianareo. Fa ny olona mahalala an'i Kristy de izay nampandroso azy ao anatiny, nandray azy rehefa nandre ny feonina andombaravarana tao am-pony. Motsy izao tokoa va ny lazainy? Iny rehefa mitsangana eo ambaravarana aho ka mandondona, raha misy mihainy feoko ka mamono varavarana de hiditra ho aminy aho ka hiara misakafo aminy ary izy aminy. Ary ny olona izay nampandroso an'i Kristy tao am-pony, izany olona izany no atao hoe nanjary fofombadiny Kristy, araka ny tenin'ny Paoly voasoratra hoe efa nataoko fofombadiny lehilahy iray ianareo mba hatolotro tahaka ny virijinina madio ho an'i Kristy. Ny fahafantarana sy ny fahalalana an'i Jesosy ary dia miteraka firaisanaina amin'i Jesosy. Ka raha miteniny Tompo hoe izaho no lalana sy fahamarinana dia milaza izy hoe izaho no lalana ary izaho no lay marina manafaka anareo tsy ho andevin'ny ota. Fa raha tsy hafahana tsy ho andevin'ny ota ne ianareo e, tonga olonafaka olom-baovao ao amin'i Kristy, dia tsy azo mandovan'ny lanitra. Ny fahamarinan'i Kristy izany ane no anamarinana antsika eo anatrehan'Andriamanitra. Satria izao tsy misy olona afaka manamarina ny tenany, tsy misy olona marina eo anatrehan'Andriamanitra. Efa mpanota avokoa isika rehetra saingy izao rehefa nitafy ny fahamarinan'i Kristy isika, satria no hamarinina noho ny finoanan'i Kristy, no diovina ny tamin'ny rahan'i Kristy ary nitafy ny fahamarinan'i Kristy raha miseho anatrehan'Andriamanitra aho. Tsy ny fahamarinako intsony no entiko eo fa le fahamarinana nambaran'ny Tompo tamiko hoe raha miaiky ny fahotako aho de mahatoky sy marina izy ka mamela ny fahotako ary manadio aho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Izao anefa ny olona mitafy ny fahamarinan'i Kristy, manana firaisana amin'i Kristy, de miaina amin'ny fahamarinana isan'andro. Ny fahalalanan'i Kristy dia mitaky fiainana isan'andro amin'ny fahamarinana, tsy araka ny fahamarinana iverin'ny olona nefa fa araka ny tenin'Andriamanitra dia ilay hany fahamarinana. Misy manko lalana iverin'ny olona ho mahitsy, kanjo lalana mivarina mankany amin'ny fahafatesany ny farany. Ary ny fampifampianarana araka ny abidim-pianaran'izao tontolo izao matetika dia manohitra ny fahamarinan'ny fampianaran'i Kristy. Ka nahatongan'i Paoly iteny hoe tandremo fa ndrao misy mahalasa anareo babony amin'ny filôzofia sy ny famitahana foana araka ny fampianarana voatolotry ny razana araka ny abidim-pianaran'izao tontolo izao fa tsy araka an'i Kristy. Kolosianina toko faharoa andininy fahavalo. Ny olona miaina amin'ny fahamarinan'ny tenin'Andriamanitra isan'andro
dia izay miara miaina amin'ny Kristy. Ary vokatra izany fiarahany miaina amin'ny Kristy izany dia tonga olom-baovao izy. Avaozina ny saina ka zary mifaly lalandava amin'ny famantarana ny sitrapon'Andriamanitra izy, dia ny sitrapon'Andriamanitra izay tsara sady ankasitrahana ny marina. Ny tenin'Andriamanitra, ilay fahamarinana manamasina azy no fitsipiky ny fiainany, ary ny sitrapon'ny Tompony no iazahany ampanetretena ho tanterahina. Velona ho an'i Kristy izy, araka ny tenin'ny Paoly, Kristy no antony avelomany. Raha izany ary noho izy moa afaka iaina amin'ny fahamarinana tokoa ve izay tsy manana ny Kristy ao anatiny? Eny ny valy ny araka ny hevitry ny olona maro, fa tia kosa raha ny marina araka ny tenin'Andriamanitra. Ny fahamarinana ary avana, ny fahamarinana dia ilay teny tonga nofo Jesosy Kristy Tompo izany, manafaka antsika tsy ho andevo ary mahatonga antsika hiaina araka ny tenin'Andriamanitra. Ary noho izany, raha tianao ny ho any an-danitra dia tsy maintsy miaina amin'ny fahamarinan'ny tenin'Andriamanitra ianao. Saingy izao tsy maintsy mandray an'i Kristy ilay marina aloha ianao, ho ao anatinao, hanapaka ny fiainanao izay ianao vao mahay mandeha amin'ny fahamarinan'ny tenin'Andriamanitra. Fa misy fifandraisany ny fiainako avy na ny fiainana mandrakizay na ny fiainany akoatra sy ny fahamarinana. Ny fiainana anjakan'ny rariny sy ny hitsiny, fiainana fiarahamonina amin'ny fahamarinana no tanjona kendren'ny firenena antsoina hoe revolisionera. Ny mampaleo aloha nefa dia izao, ny mifanohitra amin'izany no hita matetika, ary noho ny fiheveran'ny sasany ho fananana ny fahamarinana aza dia tsy misalasala akory izy mandatsa-dra ny mpiray firenena aminy rehefa tsy manaiky ny fahamarinana heverin'ny famarina. Ny marina eo amin'izay manohitra ny fitondram-panjakana dia ny fanonganana azy. Izany ny marina aminy. Ny marina eo ampitondra kosa nefa dia ny hoe aa, izao ny marina aminaika dia taterahinay, ka izy amin'izy ireo ny manana ny marina. Izay adininy maro na tsy fantany na adiny tsy fantatra dia izao: ny sain'olombelona mbola tsy nandray ny fanavaozan'ny fanahin'ny Tompo dia ratsy hatramin'ny fahazazany, hony Genesisy toko fahavalo andinin'ny faraika amby roapolo. Teraka tamin'ny ota ny olona ka malaky mibily manao ratsy, hony Salamo faraika amby dimampolo andinin'ny fahadimy. Ary na dia ao anatin'ny olona ihany aza ny fanirianahnao ny tsara sy ny marina dia tsy hainy tanterahina izany, hony Romanina toko fahafito andinin'ny fahefatra ambin'ny folo sy ny manaraka. Arak'izay efa voalazantsika raha teo, ny fahalalan'ny fahamarinana ihany no anafaka azy amin'ny fanandevozan'ny ota, hoy ny Jaona toko fahavalo andinin'ny faharoa amby telopolo. Ary io fahamarinana io isika dia Jesosy io. Ary dia ho ihany Jaona fiainana mandrakizay nomen'Andriamanitra antsika, ary eo amin'nyzanany zany fiainana zany, izay manana ny zanak'Andriamanitra ny manana ny fiainana mandrakizay. Izany hoe izay manana ny fahamarinana lay tenin'Andriamanitra tonga nofo, izy ihany no manana ny fiainana mandrakizay. Ko raha misy olona mangetaheta fiainana milamina, mangetaheta fiainana feny fifaliana, feny fahasambarana, ka miezaka azo zany amin'ny asam-pahamarinana ataony fotsiny araky ny fiheverany na ny asa fanaovatsoa toy izao sy toy izao, dia milaza aminao aho fa ho sasapoana ihany ianao. Raha misy olona miezaka hahatakatra ny fahamarinana, ilay teny fahamarinana ambaran'i Jesosy hoe zaho ny lalana sy fahamarinana, ka mikaroka izany amin'ny abidim-pianaran'izao tontolo izao, dia ho reraka foana izy. Satria amin'ny andro farany voalazan'ny Paoly apôstôly dia hoe ia mangatsika ny fitiavany maro, ary izao isy andro mahory, satria ny olona ho tia tena, tia vola, mandoka tena, miavinavina, tsy manaja ny masina, izany rehetra izany dia fiainanao amin'ny fahotana izany, ka mahatonga anao anitsakitsaka ny fahamarinana, dia hianatra mandrakariva ny olona. Tamin'ny andronay ry havana izany hoe 7 ambin'ny folo taona, 8 ambin'ny folo taona, afaka CSD zany efa mahay zany, izao ny olona 8 ambin'ny folo taona izy, 8 ambin'ny folo taona dia efa afaka baka, ary feno mirodorodo mianatra any amin'ny oniversite. Tsara zany. Saingy izao, raha ny andovany lanitra ny tediavinao, tsy ny fahalalana izao tontolo izao no andovanao ny lanitra ho Jesosy Tompo, fa ny fahalalanao ahy ilay marina izaho io.
ny fanananao ahy no azahoanao ny lanitra, ny fanekenao na nanolorako ny tenako teo ambony hazo fijaliana, ny fanekenao ho marina fa maty ny solanao teo ambony hazo fijaliana aho. Izany no famonjenao anao ary izany no fiainana mandrakizay omen'Andriamanitra anao. Ny fanana ny fiainana mandrakizay kosa nefa dia tsy mamely zay manana azy hipetrapetrapoana na velombelom-poana, satria voasoratra hoe raha nananareo zany zavatra zany sady hanananareo betsaka de tsy avelany zany ho malaina na tsy ahavokatra ianareo amin'ny fahalalana tsara an'i Jesosy Kristy tompontsika. Fa hoy ny tompo hoe izay miray amiko ary zaho aminy de mamoa be izy. Fa ny zavatra anankiray izay tsara ho tsipina ihany koa riavana, io fahamarinana io de tsy misaraka amin'ny fitiavana io, io fahamarinana io de tsy misaraka amin'ny fitiavana io. Jesosy hosika ny fahamarinana, izy koa nefa noho ny rahin'Andriamanitra hanambara sy hanampirofo ny fitiavana izao tontolo izao. Ny Jaona 3:15 manazava amintsika an'izany: ny asa rehetra nataony de nataony tamin'ympitiavana avokoa, ary ny didy napetrany arahi ny mino azy de ny hoe ny mba hifankatiavany tahaka ny tiavany azy ireo. Jaona 3:13. Ny fahamarinana dia tsy misaraka amin'ny fitiavana. Raha fahamarinana tsy misy fitiavana dia mety efarany fandatsahan-draza. Ny fitiavana tsy miaraka amin'ny fahamarinana koa nefa dia tsy tena fitiavana fa fitiava-tena ihany. Ary izany nahatonga ny Paoly teny hoe na dia omeko ho an'ny malahelo aza ny fananako rehetra ary nyady atolotro hodorana aza ny tenako kanefa tsy manana fitiavana aho dia tsy mahaso hoe akory zany. Angamba omeko ho an'ny malahelo ny fananako mba tiako deraina hoe ah tena miatra olona tokoa ranga io tena tahaka an'izao, atolotro hodorana ny tenako satria angamba hoe ah tiako atealaza hoe titanirazana mihitsy ranga iny fa izao mihitsy ny nataony. Mety ho derain'ny olona tokoa ianao hoe tena titanirazana, fa saingy izao hoy Paoly hoe tsy mahaso akory zany satria fitiavandera, fitiavana voninahitra eto tany fotsiny ihany fa tsy fitiavana an'Andriamanitra, fitiava-tena, fitiavana azo laza ho derain'ny olona fotsiny ihany. Izany no anaovan'ny olona ny aintso zavatra tseroa indraindray. Tsy ny tena fitiavana nefa izany fa ny tena fitiavana araka ny tenin'Andriamanitra, araka ny fahamarinana, dia vokatry ny fanahin'i Kristy ao anatin'ny olona. Fa ny vokatry ny fanahy kosa dia fitiavana, vokatry ny fahamarinana. Ny fanahin'Andriamanitra zay mampitoetra ny fahamarinana ao anatina ao de fitiavana. Galatianina 5:20. Ny olona mahana ny fanahin'ny fitiavana no raisiny tamin'ny fitiavana an'Andriamanitra, no raisiny noho n'ilay fahamarinana, de manjary olona tia famindram-po koa izy, tia fanetrenteny izy. Riavana zao ary noho izy: raha tianao, raha tianao ny anina fiainana mandrakizay, de aoka ilay zanaka fahamarinana tonga teto amin'izao tontolo izao no hanafaka anao tsy ho andevo. Ary rehefa afaka tsy ho andevo ny ota ianao de ho raisinao ny herim-pitiavan'Andriamanitra, azahoanao mitian'Andriamanitra sy ho tia ny namanao. Ary ny fahafantaranao zany fitiavana an'Andriamanitra sy ny fitiavana ny namanao zany no ahatonga anao iaina amin'ny fahamarinana araka ny tenin'Andriamanitra. Ary raha izany fahamarinana ny tenin'Andriamanitra zany manjaka eto amin'ny firenentsika de anjary tany sambatry Madagasikara. Engany e, lay Kristy fahamarinantsika no hiara-miaina amin'ny kristianina rehetra, ka ny tenin'Andriamanitra, teny fahamarinana, no ibaiko azy amin'izay ataony. Na aiza na aiza misy azy de ho voninahitr'Andriamanitra i Madagasikara, tany fahamarinana. Ho azy anie ny voninahitra. Ivavaka isika. Misaotra anao izay Andriamanitra noho ny famindramponao sy ny fitiavanao, fa ny fahamarinana tokoa manko manandratra ny firenena. Nefa ny fahamarinana fantatray raha lavitra ny teninao de tsy tena fahamarinana manafaka fa fahamarinana miteraka fitiava-tena aza. Ka ilazako hoe zao ny any marina, manaraka ianareo de tsara, tsy manaraka ianareo tsia. Kanefa tsy araka ny teninao akory zany. Mangataka aminao zahay Andriamanitro, mba ho ny teninao anie no akatoavina, ny teninao anie no arahana, ka hifankatia izahay, hifankatia ny malagasy, satria miaina miaraka aminay ny laza hoe izaho no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Dia ianao Jesosy tompo izany. Amin'ny anaranao Jesosy io.
nanaovana izany vavaka izany.